N'iza n'iza olombelona tsy maintsy misy akama amin'ny fiainana. Indraindray koa io te ampy hitarafina foto-pisainana mety hifanena tampoka amin'ny serana na fahazaza. Mety ho mpiara-miary na ho just mpiara-manalasy. Misy ankolafiny izy eo ankavanana tsy miala tsy mamaha prise. N'inon'inona mahazo an'lah manolo-tanana izy. Niara-niary, niara-niady, niara-ory, niara-faly, niara-niaritra ny sorisory. Fa zay le namana. Miantso an'lah raha diso hiverin-dalana sa maty alohan'lah raha misy fandrika mitsivalana. Mifandray era-po era-tsaina n'inona mitranga. Tsy nanelanelana ny vola sy ny saranga. Niara-niatrika ny ho avy, ny namana soavy fa mbola izy ihany no hamahan-drano anao raha manavy. Mifangaro fihafiana, hisotroana ny rano tsy tiana fa misy namana mahavita mihoatra ny fianakaviana. Fa etsy ankilany, misy koa ny akama daka vilana, vao mafimafy ny attaque de ohatran'ny tsy teo miala ilany fa toa mitsikitsiky, manambitamby, mangasihasy, mahafatifaty fa fitsiriritan'ny hatsaranao mety hamono hafaty. De hoe namana, mody manampy fio mintsy le mikalana, le tsantokantsy avy ao andamosina amin'ny alalany fa io lay ory ny hafalianao mody mitsiky mankasitraka ary raha izy no fara fanantenanao maty mitsipaka izy no hisarika anao ndeha hanao ny tsy fanao raha tafiditra lalina enao milentika f'izy mandao tsy menatry ny alangalana le nantenaina ho namana nivadika amin'ny teny nomena menarana firazanana devoly miendrika anjely manafintohana mpamitaka manafikendrika raha tsy zany efela no nisintaka Mitaiza zana-baratra mandoro le tsy vanona, mitsetsitra le mody akama ray tanàna fanina fa tsy navelan'ny ela tsy pongatra ny marina, tsarainy karatra reo teti-dratsy efa nomaniny de hoe namana, tratrako ihany ambony ny tanana ela nitoratorahana maty ety am-pamaranana. Ny akama ihany, ny akama ihany, ny akama ihany. Dia ahoana ihany? Ny akama ihany no mahavonjy an'lah any amin'ny sarotra. Ny akama ihany mamono ny ara-tsaina sy ara-barotra. Ny akama ihany mody manampy fa avy eo izy mivadika. Dia ahoana ihany? Fakafakao izay vao mizarika. Ny akama ihany nandalo teny sera nisy mantsy. Ny akama ihany tsy manasoa fa namely fantsy. Ny akama ihany tsy antso tody mantsy ny fiverenana. Dia ahoana ihany? Ny ao ambony hikapa ny fanenenana. Yeah, maro ny kofakama amin'ity tany fandalovana. Tandremo lesy mifanao ratsy raha samy akama ihany. These books.